ary raha nitondran'i Jesosy vonoana ireo miaramila dia sendra ny Simona lehilahy sy ireny ihanina no dia avy tany an-tsaha no tana ny rahalehilahy ka notereny ankeo aorian'i Jesosy hanampy azy hitondra ny hazofijaliana. Vahoaka betsaka no nanaraka an'i Jesosy ary anisan'izany vehivavy maro izay nandona tratra sady nitomany azy. Nitodika azy ireto Jesosy ka nanao hoe, ry vehivavy eto Jerosalema, aoka izay ny fitomanina ahy, fa ny tenanareo sy ny zanakareo hitomanina. Eny ho avy ny andro ilazana hoe sambatra ny vehivavy momba, tsy niteraka sady tsy nampinono. Amin'izay ny tendrombohitra ilazan'ny olona hoe ianjerao izahay, ary ny avoana ilazany hoe sarony izahay. Fa raha izao no atao amin'ny hazo maitso, inona no hiahatra amin'ny hazo maina? Ary nisy koa olon-dratsirolahy nentina hiaraka ho vonoina amin'i Jesosy. Rehefa tonga tany amin'ny toerana atao hoe Ikarandoha dia nombohana tamin'ny hazofijaliana Jesosy mba amin'ireo olon-dratsy, ka ny iray teo ankavanany, ny iray teo ankaviany. Ary Jesosy namerimberina hoe, raha eo avelao ny elo fa tsy fantany izay ataony. Dia ny fampizaran'ireo miaramila ny fitafian'i Jesosy ka nanaovany loka. Ny vahoaka tamin'izany nijanona teo nijery, ny manam-pahefana Jesosy kosa nandatsa nanao hoe, namonjy olon-kafa izy ka aoka izy hamonjy ny tenany raha izy tokoa nilay mesia avy amin'Andriamanitra. Ny miaramila koa naleso an'i Jesosy ka nanatona ny mevinaingitra azy sady niteny hoe, raha ianao tokoa ny mpanjakan'i Jesosy, vonjeo ny tenanao. Ary teo ambony lohan'i Jesosy dia nasiana soratra hoe, ity no mpanjakan'i Jesosy. Ny anankiray tamin'ireo olon-dratsy ny antona teo dia nanevateva azy ka nanao hoe, tsy ianao tokoa ve no ilay mesia? Vonjeo ny tenanao ary vonjeo koa izahay. Fa niteny azy mafy kosa ilay faharonana hoe, tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy ve ianao? Na dia voaheloka miaraka amin'ity olona ity aza, ny antsika roalahy dia rariny izao satria valiny nataony raisiny, fa ny azo kosa tsy mba nisy ratsy nataony na inona na inona. Dia izao no naverimberina, Jesosy ô, mba tsarovy aho raha hatr'izay ho avy indray ianao amin'ny mahampanjaka anao. Ka hoy Jesosy taminy, lazaiko marina aminao fa anio ihany dia ho tafaraka amiko any am-paradisa ianao. Tamin'ny mitatao vovonana teo eo dia takona ny masoandro ka rakotraizina ny faritany manontolo, ary naharitra hatramin'ny telotolakandro izany. Nitritra ny zara roa kosa nihevitra lamba tao amin'ny toeramasina tao an-tempoly. Ary niantso tamin'ny feo mahery Jesosy nanao hoe, raha eo apetrako eo ampelantananao ny aiko. Avy nilazany izy dia nialaina. Nahita ny zava-nitranga ilay kapiteny romanina ka nanome voninahitra an'Andriamanitra sady niteny hoe, tena olo-marina tokoa io lehilahy io. Ary ny vahoaka rehetra vory teo mba izaha dia nanatry maso ny zava-nitranga ka lasa niverina nandondotratra noho ny alahelo. Fa ny olom-patatr'i Jesosy rehetra mba amin'ireo vehivavy nanaraka azy hatrany Galilea kosa nijanona teny lavidavitra teny ka nahita izany. Thank you.
ary indro nisy lehilahy atao hoe Josefa avy any Arimatia tanàna ao Jode, olona tsara fanahy sady marina ary fatra-piandra ny fanjakan'Andriamanitra izany lehilahy izany. Anisan'ny mpitsarambony amin'ny Jiosy saingy simba ny omikevitra sy tetika tamin'ireo namany. Nanatona amin'ny Pilato izy nangataka ny vatan'i Jesosy. Tena mpidiny Josefa avy teo amin'ny hazo fijaliana ny vatan'i Jesosy, nofinosiny lamba sarobidy ary napetra ny tao amin'ny fasana nolavahana tamin'ny vatolampy mbola tsy nandevenan'olona. Zoma hariva fiomanana tamin'izay ary efa nomboka ny sabata. Ireo vehivavy nomba an'i Jesosy hatrany Galilea dia niaraka tamin'i Josefa ka nandinika ny fasana sy ny fomba nametrahana ny vatan'i Jesosy. Avy eo dia nody izy ireo ary nanomana zava-manitra sy ilomanitra, fa tamin'ny sabata dia niala sasatra araka ny lalàna.